Lalam-pandrenena io zany dia manofitra koa ny anaovana azy amin'ny teny malagasy tanteraka sy ny tolo-dalàna rehetra miainy any amin'ny rehetrarehetra any a tsy misy afa-tsy teny malagasy ny atao ary rehefa ty alalan'izany vahiny a dia maka-pandika teny. Ny rafitra rehetra mihitsy ny teto a no tsy mety tsony ary marina loatra ny teny zandriko teo hoe a raha hosolotsika ny rafitra nefa mibolokony ihany no apetraka eto a dia tsisy ampy ny anaovana an'izany. Mila manala an'ireo bolokony rehetrarehetra mpisoloky rehetrarehetra ireo tsika zay vao atao hoe mahaleo tena amin'ny malagasy. Ny rafitra hafa dia efa niteny aho hoe azo soloina ary raha mbola reo rafitra nataon'ny vazin'ireo foana ny eo mahatonga arovanao ohatran'ireo ny rafitra napetrany dia mahazahoany tombontsoa ary ny tombontsoan'olombitsy foana ny katsahany ary ireo olombitsy ireo foana no arovany ary ireo foana no arova miaramila sy ny miaramilantsika folo alin-dahantsika satria vao baikiny hatrany amin'ny folo alin-daha ozy amantsy anareo teo raha vao misy hetsika eto dia tadio fa memoreky foana ny alefany ohatrany tsisy tsony zany hoe mpitondra fanjakan'olona eto Madagasikara. Misy information kely omeko anareo 200 millions de tonnes ny vato ilaina anaovana lalanao La Réunion ary 136 € ny kilao. Eritrereto hoe ohatriny zany raha izay fotsiny ohatriny zay voly zay 0,02 franc nomena amin'ny malagasy ary mbola mitahy an'le vatotsika mba atao tsy ho zakan'ny ranomasina satria rovan'ny ranomasina io zany hoe mbola kopetsika ataotsika kareny any ambany zay vao miainga eto dia izy mody mandrebireby indray izy any hoe misy aretin'ireo misy an'izao zao zany ny fomba fanaon'ny zareo kolasy ny ao anatin'izany zavatra zany ny orinasa-mbazaha rehetrarehetra eto zay tsy manaja ny ara-dalàna dia tokony hiala teto nolazaiko anareo teo ary zareo amin'ny antemerantsika dia vo avy nanao soni ony hoe vola iarovana amin'ny loza mety hitranga dia tonga dia nampanaovina soni fotsiny député dia efa mba nisy tsirairay nitsangana hoe tsy nandalo teo masonay koa le vola tompoko 30 millions d'euros zay no isy lilahana zay no andadina ary nefa voazarazara any le izy fa tsy nandalo tao amin'ny assemblée kosa dia fanananao zao ve dia lazainao hoe tsy ny eto ara tsy vitatsika fa aloha ataon'ny frantsay maninona tsy tsorona fotsiny hoe voakaramponareo dia mazava ny resaka tsy maninona ne rehefa mitenynareo hoe voakaramo zay fa zay anao an'izao tsy problème makory zay fa le fanrebirebenareo amin'ny vahoaka milaza fa hoe faiseur d'opinion ony opinion aninona ananjanaka saina andevo malagasy taranakao aza ho andevoziny vazaha dia hoe kenao izy zany dia mirediredy satria mpitenitenen'ny vazaha foana eo dia miteniteny foana eo ary indrindrindrindra hoa mafisika eto fa hitako daolo ny toerana fivorian'ny DGSE eto ary fantatra hoe izy amin'ny malagasy mivoly ao izy amin'ny mpanao politika mivoly ao tsy ho rebirebena hoe manarahanay atreo zay fa zay nitarika fantatry ny tsy nananako nandena anatinanareo tany fantatra hoe izy nareo mpanrebirebi reo ary fantatra hoe amin'ny 10 alina nareo vao mivory mba tsy vita mivahoaka aza tahotra zany tsony ny firenena fa ampy zay mila mivoaka amin'ny fanandevozan'ny Madagasikara mila miala amin'ireo boloko-mbazaha reo fa zava-pona no ataontsika raha mbola areo mpitondra eto nilaza izy hoe karaha izy ranakary izy fa tonga dia fantatry fotsiny hoe avaiza le izy ny proposé izy hoe ianao any ampitany mananjanaka any manana zao tsisy trasy io tsisy ninona io tsisy malalana io fa katikata raha naterana ny zanaka mianatra no omeko anao eto fa ny sisa azo aloha any ampitany dia tsisy malala eto dia nanontaniako izy hoe ianao moa ve malagasy dia niteny izy hoe malagasy fa za kosa mba mitady volako ianao angatsy tia vola tia izy hoe raha vola maloto nentinao aty amiko dia ry ny varavarana mivoaka ato amiko fa raha ohatra tolona ho an'ny taranaka malagasy no ataonao fa tsy ho rebireben'izao karana faty karana rehetrarehetra zao akaty amiko ianao dia miresa amiko ary ny taranakao ny zanakao no ediko fa aza rebirebena amin'izany nisy fotoana kely namperitreritra hoe zay 500 000 € zay nge raha nizaraiko teny ambany tanàna na vita be dehibe fa rehefa tena dinihako izy dia fandrika
satria na sarika mivoaka avy any amin'ny ambasady rosianina na hoe passeport aizany nahitany an'izany za tsy niteny zavatra nlazaiko eo a dia hoe mananjanaka vazaha ary lazaiko anareo eto a fa gasy reny gasy ray izy lazay fa mianatra mipetraka tany dia manana nationalité frantsay fa gasy pure ny ray ny gasy ny anarany gasy ny reny ny gasy zany ny vonatoko fa ndray amin'ny teniteny any hoe raha niteny hoe mananjanaka vazaha satria manana nationalité izy fa tsy midiky zany hoe vazaha frantsay dia tsoropetikoa fa niza isakana ho ahy dia mbola ho avoakako zany hoe izavo reo DGS hoe mivory eto mandrebireby mivahoaka eto ary iza amin'ny mpanao politika miara mivory any amin'ny sasakalina ho hitanareo tsy ho ely zany